Mandry tsy lavo noho ny afitsiky ny tranga tsifandriam-pahalemana ny mponina eto Antananarivo sy ny manodidina amin'izao fotoana izao, hoy ny fanekevitr'ireo mponina ao Ankazo Mangandroany. Mahazo vahana ny alapotry, vakitrano, ny fanendahana eny anelakelan-trano sy ny maro hafa. Nambaran'izy ireo hatrany fa isan'ny manome vahana ny mpanao ratsy ny fahatapahan-jiro lavareny ankehitriny, izay saika matetim-potranga rehefa vanim-potoana ny fahavaratra tahaka izao. Io zany amiko ny fahitako an'ilay izy a fomba fetana miady daholo ilay izy. Tsy voatamin'ity taona ity ne nisy ny fahavaratra e, tsy voatramin'izay fa hatramin'izay nisy foana ny fahavaratra. Fa io zany va olana ao anatin'ny jirama mihitsy io a, fa tsy resaka fahavaratra sy ny resaka tsy fandriam-pahalemana indray ny efa ataoko efa mahazatra ny olona iny e, fa miaritra ny olona, miafy ny olona de tsy hitan'izay atao. Zay ny hitako hoe olana vokatry ny tsy fandehanan'ny jiro daholo zany. Eo amin'ny resaka insécurité zao raha ohatra hoe tokony misy mirehetra poteau mirehitra de miratapaka iny de lasa mirongatra ny tsy fandriam-pahalemana mo mahatonga anazy tapaka koa amin'le fahateran'le fotodrafitrasa de tratran'ny orana de ta menjera ny sasany tapaka ny fil menjera ny poteau ohatrohatra zay nyama zao na azo ambara. Ka manararoatra mihitsy izy moa rehefa amin'izay resaka maizin'izay amin'ny andro arivarivako fotoana ahafahany manararoatra an'izay mihitsy zay zavatra zay. Dimy taona tsy nahita mba olana amin'ny fahatapahan-jiro lavareny ny mpitondra fanjakana ankehitriny, na teo aza ny fanovana sy ny fanoloana minisitry ny angovo sy ny akorana afo sy ny tompony andraikitra eo anivon'ny jirama, ny teo ihany teo ho hiatrany ireo olom-pirenena. Tena sahirana mihitsy aloha ny vahoaka amin'ilay fahatapahan-jiro e, tena mijaly mihitsy ny vahoaka amin'ilay fahatapahan-jiro satria ao daholo zany ny herin'ny zavatra rehetra hiainan'ny mponina amin'ny ao amin'ny resaka jiro mihitsy. Le resaka le ao amin'ilay resaka le ministra vaovao aloha zany de tena tsy hitako moa zany zay volazaina amin'ilay izy fa ohatrany izy de misy fivoahana firy loatra zany lay izy fa ohatrany dinainy eo ihany zany ny eo e. Ny fahavary ohatran'izao aloha zany de tena fijaliana be mahitsy raha vao le jiro mihitsy zany ny tsisy de efa tena fijaliana. Anisan'izay mihitsy ny fandriam-pahalemana aloha zany ny fanararotana maro samihafa. Zay koa zany tena anisan'ny voalohany indrindra zay tokony zahan'ny fitondram-panjakana ny mba hijerena akaiky any momba ny lafiny a eo amin'ny fahatapahan-jiro matetika io. Matoana niova zany ny niova ny governemanta ka raha niova zany ny olona nitondra azy amin'izao fotoana izao a dia mety efa mba manana ihany koa izy zany ny programa anasany. Efa nahita hoe ny tsy fetezany teo aloha zany de mihitsy manantena fa mety hiatsara ihany angamba matoana napetraka io zany de mety mahita vahaolana maharitra ny amin'izay jirama zay de hoe raha antsika mahita moa ny vokatr'izay. Raha toka mbery teniny mpitondra sy ireo ministry ny fiarovam-pirenena ny fandimby teto Madagasikara tao anatin'izay dimy taona lasa izay ny ampandry fahalemana ny firenena, mifanohitra amin'izany nefa ny zava-misy ainan'ireo mponina ankehitriny. Miamafatrany ny tsanga tsy fandriam-pahalemana raha tsy hitanisa fa tsy ny fanafihana amin'ny tapiadiana ny asan-dahalo, mangony fotsiny ny famonoana olona amin'ny fomba feno abibiana sy ny maro hafa. Andrasana indray araka izany izay mety ho paikady vaovao arosin'ny governemanta izay natsanga ny filoha amin'izao fotoana izao, indrindra makasika izay fametrahana ny tany mandry fahalemana izay.